Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous présente Viva Événement. Governo indray nanomiakatra tao aorian'ny orana tato anatin'ny andro maromaro, sahirana ny mpamboly vary, ny volana maromaro any aorina ny tena mampanahaza ireo. Ny asa fitanterana eto Antananarivo, mampimenomenona ny mpanjifa, fanadihadiana anatin'ny vaovao. Tsenan'olona misa 8:40 no ravana ao Toamasina, ilaina amin'ny lalan'olontsotra ny tany. Bams miaraka amin'ny rakirany vaovao. O fantartika ato anatin'ny vaovao ihany koa ny diny lalovany tamin'ny mozika. Any Côte d'Ivoire, niatrika ny azo meloka nanoloanan'ny fitsarana ramatoa Simone Kbagbo, vadin'ny Laurent Kbagbo. Manolotra ny arahaba ho antsika rehetra tonga sao ato anatin'ny Viva Événement no sady manasa antsika ihany koa hiaraka aminay hatra amin'ny farany ato anatin'ny fampalalam-baovao. Ny vaovaon'ny toetr'andro no anokafantsika ny fiarahana ho amin'ny androany rivo-doza iray hafa indray no miforona any amin'ny 5,500 kilometatra amin'ny alalan'ny Sainte Marie. Rivo-doza tsy mbola nahazo anarana saingy arahy maso akaiky ny fivoarany amin'izao fotoana izao. Hatreto dia tsy mbola misy fiatraikany amin'ny toetr'andro eto amintsika ny fisian'io rivo-doza io, na izany aza dia milaza ny sampana mpamantatra ny toetr'andro fa mbola hisy ary toy ny rosakorana saika amin'ny faritra rehetra manerana ny nosy isika rahateo ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fahavaratra amin'izao fotoana izao. Manokana ny eto ampovoantany araka ity saritany ity miloko maitso ny faritra avony eto Antananarivo renivohitra moa efa ny maraina teo no nanomboka ny latsaka ny orana ary mbola mitohy mijoy amin'izao ora itenenantsika izao. Tonga indray ny rivo-doza manaraka ny vokatry ny oram-pahavaratra nefa efa manano sarotra ny rehetra amin'izao fotoana izao. Dibodra ny tanteraka ohatra ny tanimbary etsy Ambohitrimanjaka, simba avokoa ny ankamaroan'ireo volovary ary mbola tsy masaka eny amin'ny lemakiny. Misy amin'ireo mpamboly mihitsy no misafidy ny hijinja mialohan'ny fotoana ny varin'izy ireo, izany hoe mijinja vary izay tsy mbola masaka akory. Ary isy arela no nanao ity fanadihadiana ity. Tsy onona rendrano akory ny eto tanimbary avokoa io dibodrano io. Tsy maintsy lakana mihitsy no mitaritra ny vokatra ety Ambohitrimanjaka. Tsy vokabary io Monika, tery vay manta no nampiakariny reto vary mbola maintso reto. Miakatra loatra ny rano ka matahotra izy mianakavy sao simba ny vary. Aleo mihina kely ony renim-pianakaviana toy izay mandry fotsy. Fa ty antoko ere lavaka no miandry azy reto amin'nyity vary aloha ity. Lasa kofa avokoa ny antsasaky ny vokatra, zara raha misy hohaniny. Ery sasaka mihitsy n'izy zany amin'izao e, satria zay miaraka amin'ny rano be makamantako satria tsy ato zazatsony, tsy ato zazatsony jerena fa atobary. Tsy aritra azy mianakavy mihitsy araka izany reto vokatra miakatra reto. Tsy fampindrany tamin'ny volana septambra no fototry olana amin'izao io rakoto, lasa tafiditra anaty fotoanany olana ny fahamasahany vary. Ary mbola tena vary daholo reo fa le rano tara mihitsy zany no natonga azy ohatra izao. Etia tambara nefa mbola voabaivoka ny vary dia efa izao dibodrany tanteraka izao. Zeny zao efa misy miontsika izany zeny zao le efa taloha zeny. Dia io zao tsatsanjano zany io le eo amin'iny le fotony le miontsika iny mihitsiny. De raha vahiny ny tsatsanjano zany a de tsy miova mihitsy ny vazy io, tsy mety ho masaka io zany fa mijanona amin'iny eo io de iny efa miontsika iny zany de efa azo lazaina hoe vazy zany de tsinjainao iny a de mety mahay mivery sasaka zany le izy hoe. Ratsy ny vokatra ety Ambohitrimanjaka araka izany, tara loatra ny fampidirana rano nanomboan'izy ireo niketsa. Izao indray efa miandry fahamasahana izy ireo vao tsy mety mijanona ny orana. Afaka volana maromaro hoenjana ny atrehana ny andavanandro ho an'ny reto tantsaha ratsy vokabary reto. Raha tsy araka izany ny vokabary zara raha ny antsasaky ny vokatra nandrasana no azo olana hafa mihitsy anefa no ateraka io varimantana ampiakarina io. Tsy azo akana masom-boly ny vokatra ho mafy araka izany ny maintso ahitra ho an'ireo mpamboly. Mbola hiarisy ary ela ihany koa no nanao ity fanadihadiana ity.
Mitandahatra ny sarety eto an-tokotany ny hery, sarety feno varo avina ampiakarina, tahaka ireny hoe tsara ireny ny vokatra, saingy ny fanohitra amin'izay ny zava-misy eto aminy. Betsaka lavitra noho ireo ny tokony vokatra. Ny tena olana hoe teraim-pianakaviana ity, manta ireo varina ampiakarin'ireo, any ka tsy maintsy vola mivoaka avy indray ny anomanana masomboly ampiasaina amin'ny fitopambolena manaraka. Tena mila manomana mihitsy, manomana vola mihitsy ho atao masomboly sy ny anina zany. Fa io tsy mety afafitsina, tsy maintsy mitady. Tena mahatonga azy tsy mety afafitsiny zay? Ratsy be le kalitao an'le vary, manakofa be le izy. Sady nitsinjaina maintso zany le izy de tsy mety. Tsy miandry zay anefa de vataratra hoe tsy fahampiny io odety vadiny. Raha amin'ny fotoana tahaka izao, efa mivarotra vary izy mianakavy. Amin'ity vokatra ity kosa nefa, mety izy mianakavy indray aza no voatery vidy. Eo da amin'ireo daholo zany ny sakafo mpanora rahalay rehetrarehetra ty ireo. Hoe sakafo ny atatrana de mpanora rahalay ohatra zay tsy hoe le maloko mboriko izy ako de amin'ireo. Sakafo mpanetsa, sakafo mpiasa, tambary. Mbola amin'ireo daholo ny mpanao tankiatsa be da be masokarena be ny lisy fa zany hoe tsy te. Ireo amin'ny akatraka aloha de raisina fa ireo zany izy. Ny fotoana no maintso ahatra ny tena tahotra ho an'ity tokatra ny mivelona amin'ny fambolena ity. Ny vokatra eo an-tanana tsy haraka, nefa mbola tsy maintsy hamoaka vola ihany koa hiatrehana ny fambolena manaraka. Tiana no mampafantatra antsika rehetra fa ofisialy amin'izao fotoana izao 100 000 voaazo novodopaina manomboka amin'ny fiandohan'ny volana marsa ho avy io. Noresahina nandritra ny filan-kevitry ny governemanta androany sy ny makasika io fiakaran'ny vidin'ny movodopaina io harahan'ny tatitra io. Filan-kevitry ny governemanta io ihany dia ny fifampiresan'ny ministera ny varotra sy ny fikambanan'ireo mpanao mofo matianina no nitsiriny ny fanapaha-kevitra. Simba tanteraka tsy misy ho raisina intsony ny lalana eny amin'ny 70 hectares antony mahatonga ny fitohanan'ny fifamoivozana izay mampikolay mihitsy ireo mpampiasa lalana izay milaza ihany koa ho efa zatra izay aratsiny lalana sy ny fitohanan'ny fifamoivozana izay aterany eny antoerany. Tovorakotondravony no mitatra ny vaovao. Vao miditra ny 70 hectares aty amin'ny FLM dia efa tahaka izao ny tazana. Lavaka feno rano, tsy afahan'ny fiara mandeha. Rano nambaran'ny mponina ety dia tsy mbola nahitana fanamboarana mihitsy teto. Ity zany hita mihitsy izy amin'izao fa tena efa ela dia ela izy io zany nanao ohatran'io. Ataoko hoe fa 2 taona teo zany izy io fa dia tsisy mpanamboatra mihitsy izy io fa dia izy mahay lavaka io dia mahay mitatra dia daly io. Tsy lavitra raha avy any amin'ny boulevard de l'Europa hiditra ny 70 hectares dia tahaka izao indray no hita. Mitohana noho ny fandehanan'ny fiara miadana ny fifamovozana. Goavana dia goavana ny lavaka. Hita ety ihany ireo mpanamboatra saingy manomboka ny asa. Ho an'ireo taxi be dia mandany ora iray ny fidirana eto amin'ny 70 hectares. Paty 66 zany ratsy daholo lalana. Sandeha bodo sotra ary. Amin'ny ariva zao miala ny tamimena patongy eto amin'ny poste fa eo amin'ny adiny 2 sasany eo. Ho sarotra raha ny fanamboarana ety amin'ny 70 hectares maro loatra ireo fahasimbana ary mampikolay ny mponina izany saika ireo fiara izay tsy maintsy mizotra ety sisany mandeha. Simba tanteraka ny lalana eto amin'ny 70 hectares na atsimo io na atsinanana na ny atsiavaratra izay nilalovantsika teo dia potika tanteraka ary feno rano. Izany hoe ety 67 ihany koa no anisan'ny mitombo ny fitohanan'ny fifamovozana noho ny fahasimbana ireo lalana ety an-toerana. Tsy any amin'ny 70 hectares ihany moa fa saika manerana an'Antananarivo renivohitra mihitsy no ahitana lalana izay potika simba tanteraka tahaka ireny amin'izao fotoana izao. Ny antombo ny fitaraina ny hazon'ireo tompony andraikitra mitantana ny fitaterambahoaka tamin'n'ity taona 5 roa arivo ity fitarainana miompana amin'ny tsy fanajana ireo mpandeha sy ny gaboraraka izay ataon'ireo mpamily amin'ny asany tsy afa-po amin'ny tolotra omen'ireo mpitatitra ny mpanjifa hatreto. Nandriana Ra Johnson manao fanadiadiany Ivy Janel ny nakansary. Amin'roa mbin'ny folo atoandro eto Mahamasina, lava reny tahaka izao ny filaharana bus. Na ny mpianatra na ny mpiasa tsy misy tsy mimenomenona amin'ny fomba fiasan'ny mpitatitra.
Ora ny tsafa-po mihitsy aloha zao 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 de efa lera heure de pointe zao de tokony mba alefa aingakaingana olona izy. Misy koa mampitanaza koa le kizy koa misafidy toerana de manjary mitohana le izy. Tsy ity ramatoa ity irery nefa no miaina izay gabraraka ataony mpitatitra izay ary tsy nety mahamasina irery. Ny mivezivezy eto andrenivohitra no mameno ny fotoana ity raim-pianakaviana ity. Ao anatin'ny ray andro anefa tsy maintsy tojo mpitatitra tsy manaja ny asany hatrany izy. Mandehany zany ohatrany hoe mandeha maraina miainga avy any Androndra, miainga avy any Ambohitsoa dia tamin'ny ambotehazy be kadim-bahoaka dia io ilay taxi be tsy mety manoy makaty anosy tsony dia izotro io moa zao lasa tapahany eo mihitsy le izy aloha hatramin'izao dia tsy haina mbola itoana ahoana ohatra fotsiny izay dia akadim-bahoaka iny ihany koa mody arivo ianao dia nandray zalahy tsy mety fa eo soany rany irianany ire dia vahatsipany fa tsy mody makany. Tsy mahatsikaritra izany fitaranana izany anefa ny contrôleur efa voafaritra ao anatin'ny bokindraharah avokoa izy zay rehetra ataony mpitatitra. Ny entinay zany efa misy torony mandeha torona kahi dia tsy dia misy manao zay firy raha tsy nayndray da ihany vao misy manao zay zay ohatrany hoe eo anatin'ny herinandro zay dia misy anakiroa ohatrazany. Kolikoly io no mahajambany tompony andraikitra misehatry ny fitaterana vo avitim-bola hatrany fotiny ireo tokony andray fepetra amin'ny mpitatitra tsy manara-dalàna. Voatonona ho tafiditra ao anatin'izay kolikoly amin'ny tontolon'ny fitanterana izay ihany koa ireo mpitandro ny filaminana araka ilay fanajadiana izay efa nentina tamintsika tato anatin'ny fampalam-baovao omaly ho an'ny fivoriana tetsy amin'ny ministeran'ny fitanterana dia solotena no nalefan'izy ireo anatrika ity fivoriana ity miaraka amin'ny reto mpitatitra ireto hatranga izay tsy voasambany saingy nampiempotra hatrany ny fananganana ilay contrôle mixte ampiarana ny lalàna ity fivoriana androany ity saika nitondra na fanovana goavana amin'ny tontolon'ny fitanterana fanampanazavana izay efa zavatra efa mifampitenenana tsy voandroany zay tsy ndony telo zay tokony fa miala tsiny kosa directeur général no vola eo amina ministera hafa directeur amina ministera hafa no vola eo dia ireny olona rehefa alapa-kevitra tsy mety izy ary zay zao nohitana zay zao lay antony sy nyresaka fimorana tany satria hoe tsy mitovy lay niveau'lay olona manapa-kevitra izy mety nyemotra ny anakiray satria hoe za mbola nao tatitra mbola ho avy any zay any le ka zay zany mbola resaka fampitezana daholo zay tompoko mbola fampitezana daholo zany. Mihitsika ny tanteraka ny fifamovozany amin'ny lalam-pirenena faharoa iny amin'izao ora itenenantsika izao tapaka ny lalana noho ny fiotsahan'ny tany amin'ny PK 70 fiotsahana izay nateraky ny rotsakorana. Fa hiazo ny lalam-pirenena fa 4:30 avetrany sika mampitohy an'ny moramanga amin'ny ambatondrazaka mandalo anandaingo sy vodiala indray isika ato anatin'ity fanadiadiana ity no tanterina tamintsika teto ny makasika ny aratsy ny lalana ity fanadiadiana androany ity dia iresaka amintsika ny antony izay aratsy ny lalana izay fa ambonin'izay dia fantatro fa misy asa fikojakojana ihany koa ny mandeha amin'ireo ampahan-dalana izay tena simba amin'ny lalam-pirenena fa 4:30 ireo mambahoaka fetrany aina Sinjara Randriantsono no mifanajadiana. Fiarabe 5-30 taona miaraka amin'ny entana an-taniny maro krôma manako azo ireto ho an'ireo mpampiasa ity lalam-pirenena fa 4:30 ity no tena manimba ny lalana lalana malemy miampiny rotsakorana. Rano miandrona fotaka mandrevo amin'ny vanim-potoana ny fahavaratra tahaka izao izao no nanjaka andavanandro ny mpampiasa ity lalam-pirenena ity fasahiranana. Isan'ny ampahan-dalana tena manahirana sy ratsy ty ampahan-dalana misy atsika ity izay eto anelanelany andaingo a sy vodiala zany feno fotaka feno lavaka ary tena ratsy de ratsy mihitsy ny lalana zany eto amin'ity ampahan-dalana eto anelanelany andaingo sy vodiala ity. Tsy vitsy amin'ireo fiara fitanterana taxi brosy na koa fiara madinika no simba ety an-dalana voatery mandry an-dalana mihitsy noho ny fahasimbana ateraky ny aratsy ny lalana. Miakatra anao zany de manamboatra tômôbila ohatra hoe avy any ambatondrazaka anao zany tonga any Antananarivo de manamboatra
de vierna de noi vede, manapota fona, zan ne-am pierdut neam de la lana sim. Fetea cam, cu avut. Aceam niftona ne ruța în Ioran, ftona na numbua ni fara țin la lana ta căzau. Mi-a să-mi reu apan, dar lana tina simba se aita na lava ca pe niorna sa croma. M-am piasa niftovan, ni ulm, ar m-am psul fav nunan, anam bocean simb. Nanjara ca vat, anapena ni reu lavac, mi-a să-n bul la si reu anjain sa carazan. Mana până în zelavac. Tuna fac, în camioa, de tutufan. Tutufan în lava, bro. De ciunghi, sunt am tiz, ani, fută că lui iară sau ce? Hai, șurnă lui fută, de vio, se n-a fată, vio. Mangea în zara, mi-a s-a făcut cu zana, în travă d'entretien. Eva mandele că nu tacă cromă, zani, să vezi mă nu atretie mangea în zara, cromita mă la casă, am de ală, în atretien de gala, zani, să te camion vizi, la vizi, faci bană, fanapină, am de... Se mi se fanta nică ină le întretien ton arăză în soa, mă nu se fută ca mangea. Dar nu, zani, zani, lava ca beziu. Eu zani, tena le poin noara mici, zani, tăteam, ne uie, etu, tena ras mici. Te, eu zani, s-a zine, fac, etu, tata, fata, venea prefie. Vă întiză, îi mama, pieră fiară să iră, se afă ca la rangea ție în ciu. Vatu efa mandidina ny valori fitaona no efa nararaky ny orinasa Kraoma tamin'ny lalam-pirenena indra ny fanampanazavana voray vato voatokana mihitsy izany hoe ilay vato antsoina hoe stérile de Kraoma no nampiasain'izy ireo vato tokony ho omafy. Azonay amin'ny antsoantaribiao ny tomponandraikitra mpanaramasony asa taon'ny Kraoma miarabanao tompoko. Fantaniko voalohany hoe inona marina moa zany ny asa ataonareo amin'ny lalam-pirenena fa efatra amby efapolo iny. Tamin'ny kromita zany a dia miezaka misy mifanarahana miaraka tamin'ny ministère ny travaux publics dia ny association transporteur ny Kraoma zany amin'izao fotoana zao satria ny lalamby moa tsy maharaka dia manao izay tsy atapahan'ny lalana manditsy ny fitoam-pahavaratra ny zany hoe matitoko ny rotsakorana zany dia miassureny tsy hisina mihitsy manao ana kosa ary ny mahakasika ny fitaovana ao anatin'izay. Thomas navetrantsika nokafantsika ny tapany faharoa amin'ny Viva Evenement androany maraina dia nisehoana fandravana trano tao amin'ny tsenan'Ankirihiry. Trano fivarotana 8:30 isa no indraina rodana ary lasan'olotokana noho izay ny toerana amin'izao fotoana izao. Rafy sy ny ekipan'ny Viva Thomas no mitatra ny vaovao. Tao anatin'ny renim-pimaso, trano fivarotana 8:30 no tsy nisy niangana, nikisaka amin'ny tany ny kibony. Teto amin'ny tsenan'ny Ankirihiry no trangana io ny marena teo. Ny mbanokafana lalana fahana miditra sy mivoaka amin'ity trano lehibe iray ity no voalaza anton'izao fandravana trano fivarotana izao. Zare zany vao tonga takeo e, dia tonga dia nirorona fitambony tômôbila dia tonga dia nandrava trano. Le polisy munisipala efa io ne lalana ambadika io naninona raha tagny izy nangataka lalana. Raha lalana ne raha misenta diaviny lalana navitany an'io trano vatony io e. Nahita lalana izy nanamboatra ny trano vatony io nitondraka nitondra fasika vato vita ny trano vato ananjy ve dia tsisy lalana ndraiky izy niany satria isokatra ve le trano ananjy dia tsisy lalana izy zany ny le magaganay aminanjy. Eto mitovy ny tarenan'ireo mpivarotra tapaka ny asa famelomantena miavosa ny fahasairanana. Atreto milaza ireto mpivarotra ireto fa mbola tsy nanondro toerana nandrana azy ireo ny kômina.
fa ny angatahinay foana zany mba apetrahonareo afindranareo amin'ny toerana izay tokony ametrahana ananjy ilay olona lagnany any regny fa 500,000 ny tsy mahavita standea raiky mampalahelo ilay vahoaka tsy nampihomanigna amin'ilay zavatra io tragno vatobe anankiray io atakalo fiainagn'olo anjato ny anjato io de nony zany malahelo mampirezay tompoko ohatrany tsisy olo ampijery maty ny olo mpanambola ry mpanao mpanjakagna mahefa indrindra tompony andraikitra vonjero e zahayo ampinareo re zahay fa mijaly zay vahoako madiniko satry ny mpanambola be retiko kojaja afakelatra very fanambola velo lay reto mpivarotra ireto izy ireo izay milaza fa natao tsinotsinona eo natrehany tanjakiny volo izay ny vaovao avy an'ny Tomasina fa ho any amin'ny faritra atsimo nosiny kosa tsika ato anatin'ny vaovao manaraka nentina tamintsika teto omaly ny fanazavana avy amin'ny solombavam-bahoaka voafity tao ambovombe androy mahakasika ny fampidirana aponja ilay assistant parlementaire n'andriamatoa mila vonjy filobert ity solombavam-bahoaka ity izay nilaza fa ny lehiben'ny faritra androy ankehitriny fiandraza no ny baiko ny fitsarana nanao io fampidirana aponja ny assistant parlementaire n'io mitondra fanazavana mahakasika an'izay indrindra ny lehibe ny faritra androy andriamatoa fiandraza rehefa azonay tamin'ny antsoan'ny tarobiny tolakandro teo de izy a efa nanao fihetsiketsehana zareo chef député a tsy nahazahoana lalana io a soady za hoe hanao tatitra solombavam-bahoaka fa izy tatitra ny nataony fafahana efa tefana rano fotsiny ompa fariraraka lehibe ny faritra zany nataony izy miranahy ireo zany a de fitondrana ny vahoaka nahatry ny an-dalambe zany tio nampigadra azy io no nampigadra azy fa afery efa miandry azy eo amin'ny fitsarana misy mandadare mikarokazy eran'ny madagasikara sy tenitsoka tany Antananarivo no lehilahy io elabe zay de mihevitra izy rehefa nandaty zay a lefa nandrehana anazy a de zay nasahinina katia mbofombe raha vao nitsangana tegna amin'ny tribuna izy nandray fitenenana de nyraisy fotsy ny ohatra nyolo fotsy makainy amin'ny labozia zany tsy manana fahefana voalohany indrindra ibaiko ny procureur satria ny fitsarana tompoko dia manana ny fiandrianany sy ny fahaleovantenany manokany ny raharahany ambovombe zany a ambovombe tsy misy olana tsy misy problema fa ny solombavam-bahoaka mila vonjy a no manana problema amin'ny andriamatoa fiandraza efa ela be io zany hoe zany a hena avec jalousie aretiny mila vonjy amin'ny fiandraza lafi mbavao afatanteraka kosa mbola isan'ny olana izay tsy mety voavaha eto amintsika ny mikasika ny toro lalana entina anamboarana ireo taratasy ny fananantany sy ny fangatahana tany maro ny mitaraina ny mikasika ny fomba fangatahana sy ny fanamboarana taratasy manodidina izay fananantany izay anaisono nanao ny fanadiadiny ivjanel nakansary roa amin'ny 70 eo ny ora avitan'ny taratasy fangatahana tany mpanjakana sy ny fanamboara taratasina tany iray eny anivon'ny sampandrara misahana ny fananantany maro ny dingana tsy maintsy lalovana vao tafavoaka ny taratasina tany iray tsy lavitra an'izay toerana anisan'ny anjakany kolokoly sy ny kitrano an-trano io sampandrara io mampitaraina ny maro sainga treto mbola tsy nahitam-bahaolana visa de eo zany mijery hoe fa maninona le olona no vezivezy raha ohatra mbola siana manao ratification ndray zany hoe fanamafisana de ilaina zany a orientena kely le olona hoe raha nao acte de vente ianao a de zao daholo ny tokony hosoratanao anatin'le acte de vente mba tsy hampivezivezy anao toetsaina vaovao no laharam-pahamehana ny amin'ny fanamboarana taratasy raha ny voalazany tompony andraikitra ao amin'ny osampana io fomba fiasa vaovao entina anafinganana ny fikarakarana taratasy no isan'ny vahaolana ho an'ity sampana ity eo ihany koa ny fiara-miasa kaiky miaraka amin'ny bianco paikady izay ho raisinay izay ao anomboka amin'ny herinandro paikady io a ka de fampafantarina sady fa iroso lalina trandry lalina bebe kokoa zany a ny sampandraran'ny fananantany amin'ity ady amin'nykolokolo ity satria raha tsy torontsika de io anisan'ny sehatra anankiray zay tena sensible tokoa anjakany ny resaka kolokolo ka dia mba hahafahana manatanteraka sy azo vokatra eo amin'io asa vaovao io de ny ady amin'nykolokolo aloha ny tena laharam-pahamehana ny zava-misy ankehitriny mbola sehatra isiana ady betsaka indrindra ny tany sy ny fananantany izay manambola no tompony tany tsy namany tena olan'ny fananantany teto amintsika ny paikady no oetinahatra izay tsy vao izao ihany no nisy ny lazany anatsara azy ity
Fanovana lehibe moa no hisy atsoatsy eo amin'ny sampanamsahana ny fananan-tany sy ny fitsinjarana an-tany raha ny fanamby napetraky ny Prime Ministre lehiben'ny governement androany. Hisy ny fiaraha-miasa akaiky eo amin'ny roa tonta ahafahana manafaingana sy manatsara ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny sampanamsahana ny resaka fananan-tany sy ny fitsinjarana ny tany eto amintsika. Mitondra fanazavana misimisy kokoa mahakasika an'izay ny Prime Ministre lehiben'ny governement Jean Ravelonarivo eo amin'ny fandraisam-peo ny anaiso. Ka io moa dia fanazavana hatrany a mikasika ny reforma izay ho apetraka ao amin'ny service de domaine ny fananan-tany sy ny reforma rehetra izay ho atao eto Madagasikara. Ary manoro lalana aho mba hahafahantsirairay miaraka amin'ny fanjakana satria ny reforma rehefa amboarina tsy reforma ho an'ny governemanta fa ho an'ny rehetra ary erahana amin'ry zareo mpanatanteraka ny asa ary erahana koa aminareo. Fa afaka herinandro vitsivitsy dia tsy maintsy iverina anatanteraka fivoriana tsy ara-potoana indray ny solombavam-bahoaka andany lalàna Ife ireo kommuna manana sata manokana. Lalàna izay efa fantatsika fa notsipahin'ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana amin'ny ministry ny atitany izay nanambara omaly fa iverina anamboatra lalàna vaovao indray. Fanazavana. Inona marina no ambadiky ny fanapaha-kevitry ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana mikasika ny sata manokana Ifehana ny Antananarivo iny? Ny rehetra no mahita fanapaha-kevitra sadasada. Ny voalohany, ny mpanao politika tahaka ny vondrona ambodivoana. Mikasika ny hoe lisitra sy ny fahafahan'ny ben'ny tanàna ao anaty lisitra. Mirotsaka ao anatin'ny antsoina hoe mpanolotsaina ny tanàna Ratsilamy. Tamin'ny herintaona hafa. Tamin'ity hafa fanapaha-kevitra nataony ny andeha io fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana. Ao anatin'ny ray volana zany zao a dia misy sy famakinana ny lalàm-panorenana fanohitra foana natolotry ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana. Ny faharoa, ny mpahalalana. Ny zavatra hita hoe manahirana zany ny amin'ity décision ity dia ahoana zany ny fifidianana amin'ny tonty ho tratra ihany ve ny fifidianana ho an'Antananarivo? Omaly aloha, ny ministra ny atitany dia nanambara fa anao lalàna vaovao asoloiny. Hiezaka ny governementa anao izay faraheriny zany a mba tsy animorana ny fifidianana izay ny tanjona satria mbola efa voanyresaka tamin'ny filohan'ny senite vaovao ateo a raha ny tetiandro zany a mbola azo atao tsara zany a ny manatanteraka na ny volavolan-dalàna vaovao a eo anivon'ny filan-kevitry ny ministra sy ny governementa. Amina firenena tena mampiatra ny demokrasia sy ny sotoavina repoblikanina efa tsy teo amin'ny toerana intsony dia ministra farafahakeliny fahafambaraka tsy nisy tahaka ireny. Iza ary izany no tena tokony andraikitra voalohany tamin'iny lalàna iny? Ny ministera, ny governemanta, ny solombavim-bahoaka? Dia tsy nisy na dia iray aza ve nahita fa mifanohitra amin'ny lalàm-panorenana ny andininy mizarazarana ny Antananarivo hoenina? Vizarazarana izay tena ny lavi ny mponina Antananarivo efa volana maro mihitsy. Matahotra zareo satria ny olona efa mihotsotra zany fa ny mihotsotra dia matahotra. Izay ny tena fototra dia paiko li zany efa any ampery aminy. Fanjakana zany ny asese di satria elema ao anatin'ny asese ao mbola raha kitanotrano ihany nanambarana anazy. Na oinona na oinona, tsy fahamatorana amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena no andikan'ny mpandinika ity resaka ity. Tsy fahamatorana sy tsy fahombiazan'ny fitondrana ara-jandarimampianina iray manontolo mihitsy. No tanterahin'ireo mpiasan'ny kommuna ihany moa ny fivoriam-be izay nokasain'izy ireo ho atao androany siana dia efa nolavin'ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana ary ny fizarazarana ny Antananarivo renivohitra. Efa tsy ny mpiasa rehetra nefa no tonga nanatrika ny fivoriam-be mandeha sahady ny fampiroroana izay ataon'ny fitondram-panjakana. Nandriana Ra Johnson, Yves Janel. Mpiasan'ny kommuna ireto voreto mahamasina ireto avy niatrika ny fivoriam-be. Niena tsy tahakany tamin'ny herinandro ny izy. Misy fanerena ankolaka natao tamin'ireto mpiasa ireto mialoha izao fionana izao. Noraisina antsoratra izay mpiasa tsy tonga ny asa androany hoy Randrenasolo avy any Boriboritany faharoa. Nanatsika teo amin'ny deuxième arrondissement androany dia mahita hoe tsy mahazo mandeha mpiasa fa tsy manatsika an'ity androany amin'ny folo ity satria
atamle fivrina tam somatari am la pantanana zania ciste se marandismana natica tam zaci o presto natin lui manu basunietu nareo se ciniasa tam la camisi nisptona mun tatom ni titom ni stat mu masnatiza nanovana li lui ce am la camisa ce mai zătita ol să timi adenle susantuzir nazi fan piururuna în baba ian cui tip tundra ten piasa IT ni fara para din Irnandu teu fan piururuna anațața vetan ni etica ton izreu ni ulla se titena nu ce ma casita ca în zoo etic zoo ca mandranga ranga ni carazana țin bucșa sunt ni carazan ramata ura ritarit fai timutul tia refera malala ue ce avea ca iemtru al izi, refa tot, satinu, tu rom fa marina nane, ca de sam sa cam fuca nigen tsara era, era unde sa cam fi fitunda na marna, vem unia nova, na ramatura nou, tinge ce mbula în catul în lanta ca ți se îndemantra mai tău. Mitac nea nova na fiftiana, am zo satana ta na revizon rai, iret piasa iretu. Ți-o tata uiz rând, tatăl fa fitom be fulțulai, rambula mea fulă fulă na lana băbau, atul ce ne-am neat în miră pirnen. Ara ohatra ka resaka volavolan-dalana ho fanatsarana angambany a tsy fotoanany koa zao fa aleo aloha fidina ny mera dia aorinona afaka miaraka ny voly hoe ahoana ny antsarana ty kapitaly le raha manany ity tinga madagasikara rery ty tsy ampiasa rery ty na ho an'ny vahoaka eto ihany fa ho antsika rery tya ka rehefa izany a ataovy fifidianana io dia vonony izay araka ifandinika mandra-piandry izay miverina manao ny asa ny andavanandro ny mpiasan'ny kommunina Antananarivo renivohitra tsy misy ny fitokonana fangatahana ho an'ny tombontsoa ny tanàna no ataon'izy ireo izany amin'iny sokatra tsakafy miisa dimy amby sivifolo nosarona tetsy amin'ny fitobin'ny taxi borosy tetsy amin'ny fasanykarana ny alady lasa teo olona roa tonga naka azy ireo teny an-toerana no voaroroy voalohany antena anatin'ity raharaha ity misokatra ny fanadiadiana amin'izao fotoan'izao ary karoina ireo olona izay nandefa ireo sokatra ireo avy any Toliara. Izay ny marika fa tsy mbola miova ary goragora foana ny fandriam-pahalemana eny amin'ny fasanykarana toeram-piantsonan'ny fiara-pitatitra miazo an'ny lalam-pirenena fahafito iny na dia efa misy azy ny mpitandro ny filaminana avy amin'ny polisym-pirenena sy ny zandarimarim-pirenena ary ireo sivily dia mbola taratra ihany ny tsy fandriam-pahalemana eny an-toerana. Mitovy raha kotondravonina anao ny fanadiadiana. Vao miditra eto amin'ny fasanykarana tahaka izao no hita. Tsy hita ary tsy tazana eto amin'ny fidirana ireo mpitandron'ny filaminana foana ary babangona ny tranon'ny polisy ety manainy amin'ny tsy fandriam-pahalemana ireo mpandeha noho izany. Tena marina aloha ohatra ny korontarontana zay zao andeha ho any ambositra any zay dia ody mandainga aloha hoe eo amin'ny fianaratsoa. Ina ny antony? Dia ny antony zay zany ohatra mikamo le savrytany zalahy dia aloha mba ody mandainga dia avy eo mitsotra amin'ny marina ihany. Ka matahotra zay zao bandy avy any Ambatondrazaka any ho an'ny fianaratsoa any ao any ambositra any amonjy levona zandarma. Ho an'ireo kooperativa aza dia milaza mihitsy izy ireo fa kaboraraka ny ety ary na dia ny fizavana ny entana aza tsy misy akory. Tsy misavy zay fa zay entana tonga fotsiny dia tonga dia ampiakarina amin'ilay Toliara sy ilay sud-est izany ny tena mety. Amin'ireny izany tena tokony hosavana, amin'ireny izany tena misy fepetra tokony hosavana. Ity hitantsika ity izao i Norbert, izy no lehiben'ny mpiambina sivily ety, ny fisoroana ny tena ataon'izy ireo ary manafatra ny mpandeha ihany koa. Ho an'ny KMM SF na ny komite miara-mitantana ety amin'ny fasankarana dia manana ireo mpiambina sivily izy ireo amin'ny alalan'ny fampitambo avao kosa no afahana mijery ireo entana sy olona mampiay ahazo avy any amin'ireny fengana ohatra hoe raha misy zany tômôbila miala avy any Toliara any izy efa misy ransema azo avy any hoe jerevana ny tômôbila ohatrohatran'zaosao a fa misy mampiay any entana zay zany tena hoe ahitana an'ireny zavatra rehetrarehetra reny fa tsy de hoe ianao koa rompaminanika afantatra hoe ity mitondra ny sokatra na ity no mitondra rapasa na izany aza dia efa mailo ny rehetra ety ny fifampitanany vaovao no hafahana izy ireo misambotra na ihany koa mahita ireo entana izay mety ampididoza vao omaly zao no nahatra tsara na sokatra tety
ny fanajadiny ihany koa no mamadika antsika amin'ireo resaka iraisam-pirenena araka ny efa nentina tamintsika teto amin'ny fampalam-baovao omaly no niatrika ny fitsarana tao Abidjan nivadin'ny filo ivoarianina teo aloha Simone Gbagbo fa nohitohinana ny filaminana anatiny no isan'ny anenjehan'ny fitsarana ity vadin'ny filo teo aloha ity. Fanajadiny eo amin'ny sarin'ny France 24. Simone Gbagbo mipetraka amin'ny sezan'ny olomeloka. Eloka marino anenjehany ity renim-pianakaviana natsoana fahizany hoe Dame de Fer ity. Fanohitohinana ny filaminana anatin'ny firenena, fankahalana vahiny, na koa firaisana tendro amina andian'olona mitampiadiana. Niatrika ny fitsarana miaraka amina olona roa amin'ny 80 hafa ity vadina filoham-pirenena teo aloha ity. Nitangorona marina anoloana ny fitsarana, samy nitaky ny ampiarana ny lalàna, na ny mpanohana, na ny mpanohitra ny Gbagbo. Tena malahelo mafy aho satria ivoarianina ary eto Côte d'Ivoire. Ireo izay nianjera teo akaiky dia hitako mandeha amin'ny fahitalavitra. Jerenareo angeny ataony everiko fa tsy tsara ny manao fitsarana io eto any amin'ny CPI no tsara kokoa. Meloka izy tamin'ny fotoana nafilohany Gbagbo vadin'ny filoha izy. Ny lafiny sosialy no andraikitry ny vadin'ny filoha. Tsy miaramina izy akory tsinotsinona. Ny amaritra ny tena anjara andraikitry Simone Gbagbo tao anatin'ny herisetra nitranga taorian'ny fifidianana filoham-pirenena ny taona 80 no tena asa miandry ny fitsarana. Herisetra vokatry ny fandavan'ny Laurent Gbagbo filoham-pirenena tamin'izany ny fandresen'ny mpifananjina aminy izay filoham-pirenena ivoariana amin'izao Alassane Ouattara. Ny fanafoanana ny fitsarana azy mihitsy no nangatahany mpiara-pisolovavan'ny Simone Gbagbo, fangatahana izay nolavin'ny fitsarana. Nanoloana ny azo meloka nilaza ho tsy tena mahafantatra ny tranga nenjehana azy Simone Gbagbo no sady mbola nanamafy fa ny vadiny no tena nandresy tamin'ny fifidianana ny taona 80. Nankaton'ny Egypta kosa ny varavaran'ny maso ivony ao Yemen ary nampodiny avokoa ireo mpiasa rehetra efa miomana ny ampodiny pre-firenena amin'ny any Yemen avokoa ny firenena rehetra amin'izao fotoana izao. Talohan'ny Egypta dia firenena maro no efa nanankatona ny maso ivony tahaka izao nataon'ny Egypta izao ao Sanaa renivohitra kosa mitohy ary mihamafy ny herisetra. Iverina eto tandrazantsika eto anatin'ny fanadiadiana manaraka pejin'ny vaovao kolontsaina no amaranantsika ny fiarahana amin'izao takariva izao ny tontolon'ny mozika rap rehefa nangingina tato anatin'ny taona maro dia miverina amin'ny sehatry ny aintsoaintso indray i Bams miaraka amina rakira vaovao izay ivoaka Atsoatsy. Anaisosy Ivjanela no nioana tamin'ny androany. Gadona vaovao tsy tonona hafantarana azy no atolotry Bams ho andreo mpakafiany. Izany gadona izany no atao hoe bompap. Fa inona marina moa izany hoe bompap izany? Karazany amin'ny style na rap misy ny hoe amin'izao fotoana izy mahazo vahana kokoa, misy ny efa tany aloha be tany a, ny bompap moa izany a, dia le izay sy ny izay le miaraka amin'ilay gadona atao ke le tena isan'ny nahafantarana ny rap tany aloha tany koa izany tsy dia tena hoe aktuel kokoa fa le tamin'ilay taloha ireny a. Ho anahy manokana mety hoe ahitana taratra kely jazz, mety ahitana taratra kely ny soul. Rasoa Nevonisy Tantely fantatry ny maro amin'ny hoe Bams tovavy ny rap malagasy, isan'ireo nametraka ny soniany eo amin'ny tontolon'ny rap malagasy, niara-niasa akaiky tamin'ireo kalaza eo amin'ny tontolon'ny aintsoaintso. 50 taona aty aoriana nanapa-kevitra ny andeha irery ny tovavy. Lalaka amin'izay a afaka eo amin'ny lafin'ny fotoana fa eo amin'ny hoe famoronana ihany koa hoe tena izay vokatra avy aty amiko 100,000 izany ny hivoaka manomboka eto. Andriambavilanitra santionany ihany amin'ny irany ao amin'ny rakira vaovao. Andrivitsy taorian'ny voany tafakatra voalohany eo amin'ny laharakira amin'ny onjam-peo. Andriambavilanitra mitantara ny fiainany vehivavy amin'izao fotoana. Ny Andriambavilanitra dia ohatrany hoe avy amin'olona ohatranao manontany ana ny vehivavy manodidina ana eo amin'ny fiarahamoana mihitsy a, mety ho renim-pianakaviana, mety ho zandry, mety ho zanaka, mety ho vehivavy miasa amina orinasa,
vehivavy rehetra rehetra mihitsy fotsiny izany a, dia izy io a na tonga an'izy io dia hoe izay ny tenako andriambavilanitra voalohany indrindra fa matsapa mahita ny zavatra iainan'ny vehivavy eto Madagasikara. Ira manodidina ny folo eo eo no andrafitra ny rakira vaovao an'i BAMS. Rakira voalohany ahitana fampiaram-peo vitsivitsy, rakira izay hivoaka ny amin'ny volana jiona anoany. Atapitra ny fampalam-baovao amin'izao olona izao hisaorantsika rehetra niaraka taminay teto hatramin'ny farany hataka ny mazatra rehefa avy eo amin'ny valora sy fefany no hitondrana amintsika ny Viva Evenement amin'ny fiteny frantsay. Veloma tompoko. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous a présenté Viva.